Ny magazay Waouh Mbola Tsara eto Toamasina dia hitanao etsy Ankihiriga ampitan'ny Passage May. Ankoatra ireo haingon-trano sy ny kojakoja ilaina andavanandro ary dia hitanao anatin'ity magazay Waouh Mbola Tsara ity ihany koa ireo vitre sy miroir samihafa araka ny refy izay ilaina. Ho hitanao ao ihany koa ireo porte sy ny fenêtre, PVC ary alu araka ny habeany. Misy eo ihany koa ny cathédrale samihafa sy ny antelio. Mandray commande amin'ireo asa izay sahaniny rehetra ihany koa izy ireo. Tongava ary ao amin'ny magazay Waouh Mbola Tsara Ankihiriry, ampitan'ny Bazary May. Raha mahaliana anao ary izany dia antsoy ny laharana 034 30 777 77. 034 30 777 77. Ny magazay Waouh Mbola Tsara eto Toamasina.